Yeah. Oh, oh, no. Yeah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oh. Aispity sisa mandrakotra ity tontolo manodidina, satria lavo mantsy ilay andro ny ankinany, dia fahangina sisa hiatsapazana. Tazana tery amin'ny faravodilanitra mena, midika fandozana ny safidy lalakafa, tsy midika fahalemena, fa amiko ireny dia fandresena goavana. Fony za mbola verina ny lavina tosi-botanana mofatsoko ny sitaky lalam-pahavelomana, ilanao aho tsy hita akory izay mba tolo-tanana. Voadify anefa toy ireto daholo reto mpanana manolotry ny eny am-pelatanana. Hodiofanina ny tantarako, aleveriny ny vatako, fa ny tety mitapitra mitohy ny lalana. Ny any ankoatra tontolo rakitra mistery tsy fantatra, baraingo midina an-dalana, fa ny inoako kosa dia tontolo lavitra tomany, lavitry ny alahelo anaty fandriampahalemana mitaratra mitazana. Any ho any sao misy mitanondroka fanilaozan'olon-tiana, nilaozan-kafanana. Ny akama misy faly, misy tomany, matsiary ho fiarahana. Solontena ilay nataonao tsinontsinona teny amin'ny lalana. Yeah, solontena ilay nataonao tsinontsinona teny amin'ny lalana. Yeah. Fony mbola teo zaho tsy nisy niaino raha nitaraina, tsisy niasa aloha ary tsy nisy niasa saina, tsy misy niasa saina. Raha manilanao zaho setrin'izany de fanambanina, rehefa lasa korazana zaho anambarana vola atao fa mangina, atao fa mangina. Andorana fatim-bolony ireo olona manjo efa minjitra eo ambony fandrinina amin'izay tia nofo mangatsiaka amin'ny beloha. Raha malala amin'izay zany za ty fa nigadona ny orako, nefa ireo fanaratsiana sy fanalikana tsy tambo isaina tamin'ny fahavelomako de cause daholy amin'izay ry botary hoe iny ane ka olo tsara hoe leritringe bandin'ilay sady nanam-pitiavana ony le dala, nefa efa raha malala fa lisan'ireo tsisy ze tsy ny tsara hoe za le jolamboto mpanao fika maloto tsy valahara. Fa za moa ny tsy tamana de tsara vela tsy ny ray tanàna de dodododo amangy tsy tana rana kobon'le ferapara, fa za le tsy de manahoana veno amoizanareo ainomby nareo nataovy milay, fa velao za ody any amin'ny ray. Aza asiana alahelo zareo ah, aza asiana tomany, fa velao za ody am-pilaminana, avelao za andao ny tany. Fony za mbola velona, iza ny niaino ny fitarainako? Iza moa no natsapa na natsikaritra ny fanaitainako? Fa samy ny cause-nareo hoe za efa sosany toaka sy mainako, ka faly amilaza aminareo hoe mifarana treto ny fiainako. Tsy hoe ampody isy toerana ny ana hoe fidongina fitiavana, fa cause mahitsy nalefako ka ialako tsiny raha havana. Miala tsiny ary olo tiako ah, miala tsiny ary ray aman-dreniko, miala tsiny reto tompoko raha manindrona anareo ny teniko. Raha ololoaviko mantsy ny tsiniko, kobonareo fa ho sola ny lohako, nigidy ny fiainana efa nigoako, de niakatra be koa ny zavatra foako. Fony mbola teo zaho tsy nisy niaino raha nitaraina, tsisy niasa aloha ary tsy nisy niasa saina, tsy misy niasa saina. Raha manilanao zaho setrin'izany de fanambanina, rehefa lasa korazana zaho anambarana vola atao fa mangina, atao fa mangina.